Nore, efa voafatotra ny entana rehetrarehetra? Efa voafatotra ny entana rehetrarehetra? Ok, andeha hanao voyage mantsy isika rehefa avy eo, andeha any Port Dauphin. Efa manomboka kay. Miarahaba antsika rehetrarehetra mpanaraka ny fandaharana amin'ny Karenjy indray amin'izao maraim-baovao izao. Mipetrapetraka kely ety amin'ny lalam-pirenena voalohany ety. Fantatrao ve hoe aiza izao toerana hipetrapetrahako izao? Dia raha mahafantatra ianao dia soraty ao anaty commentaire ary hoe aiza ho aiza. Efa be dia be ny indice rehetrarehetra manamarina, manamarika hoe aiza ary tsika. Aleo fantarintsika amin'ny alalan'ity bus mijanona eto akaiky ity. Ity bus ito ankavianao ito. Io ankavianao ito. Io bus io dia raisinao eny Anosy dia tsy maintsy mandalo eto ianao. Ohatra hoe ho any Ambatondrazaka. Ho any amin'ny faritra Antananarivo fa izao aloha izao hitsangana kely eto amin'ny commune ambanivohitra Fenoarivo no misy antsika amin'izao fotoana izao. Miarahaba antsika rehetra rehetra dia izao indray hoentina mandeha nareo hoe inona indray ny zavatra misy eto amin'ity Fenoarivo ity. Matetika mantsy lalovana fotsiny ity fa any anatin'ny atsimo ihany tena tanàna be mihitsy ary izay koa ara vao haingana vao nahafantatra hoe misy rova kay ry zareo aty a. Aleo aloha tsika hoe hita ery amin'ny Nore ery dia hifampizarana amintsika tsikelikely izany. Karakôry! Salama tsara? En forme tsara. Natory tsara tamin'ny alina? Inona izao no nofinao tamin'ny alina? Ah, tsy nanonofy aho fa tonga dia rendrika be e. Tonga dia rendrika ohatran'ny sambo be. Ie, faly mitafatafa aminao aloha, inona izany mba zavatra azo ambara sy azo tantaraina satria mba tonga eto amin'ny commune ambanivohitr'i Fenoarivo ny mpikarenjy rehetra rehetra amin'izao. Ah, ny azoko tantarana eto Fenoarivo izany, ny tena mampalaza an'i Fenoarivo dia ilay voasarin'Ambohijato e. Izy no mamatsy ny any amin'ny tsenan'Anosibe, voasarin'Ambohijato. Mbola handeha ho any Ambohijato ihany tsika rehefa avy eo a. Mandeha any nareo fa any no tena tsara ny vokatra voasary any. Fa ny mampalahelo fotsiny efa manomboka miha lany ny tsiron'ny tany dia izay no Dia mihena ny vokatra mihena izany. ny vokatra. Dia inona ny vahaolana? Vahaolana izao dia amin'izao fotoana izao moa izahay izany efa misy an'ilay projet-na gestion des déchets miaraka amin'ny Sereni. Ireny izany no manao recherche hoe inona no tokony hanampiana an'ilay tanin'ilay olona amin'ilay resaka zezika miainga avy eo amin'ilay compost. Izany hoe tsy zezika engrais chimique io fa compost zezika avy amin'ny fako. Tena oharina sy volavolaina mihitsy. Volavolaina mihitsy. Izany hoe afaka aterina aty aminareo izany ny fako amin'ny manaraka na Ah, tsy ny fakon'Antananarivo no aterina aty aminay fa Mety ve izany e? aleo ny fakonay aty aloha sao tsy zakanay ilay be dia be avy any. Lasa tototra izahay. Mahafinaritra izany ary isika angambany efa samy nihinana voasary namboly daholo e. Ankoatry ny voasary aty betsaka ny tantsaha, betsaka ny mpamboly ihany koa e. Betsaka ny tantsaha, hitanareo izao ny vary, ny mpamboly vary. Izany dia tena tsy mifantatra miaraka amin'ny Ie. Fa ohatran'ny misy rova koa ato ambadika ato. Misy ato ambadika ato fa iny angamba apetrako amin-dry zareo ny manazava an'iny fa sao dia tsy voafehy tsara ny voalohany. Voafehy anao ilay ara. Fa ato. Manao ahoana e? Salama e! Ndao ary aloha tsika hoentina kely hitsidika izany rova izany an. Asehoko anareo ny lalana. Ndao ary. Omeko couloir anareo. Omenareo couloir zay. Ah! Dia couloir mamelona. Tonga dia samboriny aho. Ataony ohatran'ny saro-balala mihitsy izy. Eto izany ny commune. Ity ny commune, commune an'i Fenoarivo a. Ie. Ianao adjoint au maire an'i Tonga dia nahatratra Faly miarahaba antsika rehetra indray a, izay mitsam. Le ry moa zany mbola mipoitra be fa hitanareo amizao hoe ilaina. Namonjy formation ahy amin'ny avy amin'ny herisetra. Hay avy amin'ny herisetra? Fa angaha manahoana tokoa izay resaka herisetra sy fandriampahalemana izay aty aminareo? Eny e, le izy le resaka herisetra ohatran'ny somary misy matetitetika ny antony manko le resaka le fihinanana zavatra mahadomelina ity no tena mahatonga an'io ange. Ohatran'ny misy compatibilité hoe arakaraky ny mampandroso an'le fihinanan'le olona an'le zava-mahadomelina. No hitrangan'le herisetra, ny taon'ny herisetra, zay no. Eny ary, dia mirary soa ary. Misaotra anareo e. Ie, mankasitraka tompoko. Ie. Ity le lalana. Le lalana zay voalaza teo. Dia misy an'ity vaventy. Hoe zany fofony zany. Eny le fofony e. Za maheno an'le fofony. Hitanareo zany ohatran'ny hoe karazana fofona. Ela. Fofona. Fofona carry zany. Misy fofona. Quatre épices kely zay hoy isika. Ao tsara zany fofona. Dia vao maheno an'izay nareo isaka ny manodidina mivoaka ny tanàna. Mila mailomailo. Ay, misy rova ao ambadika ao. Inona avy? Zany tsy. Ny tanàna eto amin'ny ankapobeny. Zao. Bonjour. Ze olona. Zany ny akoho gasy ny karazana. Tena hita tao anaty reny ny Malagasy hono rehefa mihinana akoho izy marary. Akoho marary. Ianao zao vina no namono akoho farany. Teo angamba ny tamin'ny namono tamin'ny taona 26 tamin'ny 1960. Odio. Iny misy olona. Nora mivoaka avy ato amin'ity trano ity. Raha jerentsika aloha izany izao ilay taotrano a, dia taotrano Efa nahazo azo tena taona. malagasy a, taotrano efa nahazo azo taona ihany koa. Efa Salama ry ty? Miarahaba anareo. Salamana? Salama tsara. Ehe. Manao ahoana? Salama tsara ihany koa aloha izany izay, dia mazoto be izay fo maraina satria nisy niteny hoe ao Fenoarivo ao hono misy rova ka tonga eto ihany koa moa izany ekipa Malagasy TV manamarina an'izay. Inona ny azo tantaraina eto amin'ity toerana ity? Ie, tena marina tokoa aloha fa misy rova aty e. Ary Fenoarivo moa izany tsy dia matetika tsy dia faheno foana fa Fenoarivo anisan'ny vohitra 12 izy. Ny vohitra 12 moa efa iarahantsika mahalala hoe tsy tena 12 araka ilay isa ilay izy fa 12 araka ny filazana azy. Fenoarivo dia anisan'ny rova. Ny nampatonga anazy hoe rova. Bonjour daholo nareo. Coucou amin'ny mpiara-mianatra rehetrarehetra. Coucou amin'ny mpiara-mianatra rehetrarehetra. Zay ihany fa nahita mialy amin'ny télé zay atao hijery. Ay, mankasitraka. Ie, mankasitraka. Mazoto mijery télé. Andrianampoinimerina moa nanambady isak'ireo vohitra ireo, anisan'izany ny teto Fenoarivo. Nanambady an-dRavolamisy izy. Ravolamisy izany dia anisan'ny hoe vady faharoa an'Andrianampoinimerina. Teraka teny Mianadahy izy raha ara-tantara, dia Ramanjakaray, Andriamparany ary Rangorinimerina. I Rangorinimerina kosa no nilevina ato amin'izato farisana hitantsika izato, ary izy no mipetraka tato tao anatin'ity rova ity nandritry ny fotoana maromaro moa izany. Izy tsy niteraka fa izy kosa nanana somary hoe hery miafina tao anatiny, mitsabo amin'ny alalan'ny rora. Anisan'izany ny ohatra omeko anareo hoe miaramila niady tany ivelany, sotron'ny rorany dia naresy tafiverina soamantsara teto an-tanindrazana. Nisy taona ihany koa izy lanjaina avy eny Anosizato naka ety Fenoarivo, avy ny orana fa izy kosa tsy lena. Ohatr'izay ilay hery miafina ny Rangorinimerina, saingy izy kosa tsy miteraka. Sao dia misy ambokambondorany ihany na? Sa tsisy ve? Ny ambokambondorany aloha tsisy e. Mbola ato izany ny milevina ny vadiny faharoa? Mbola ato no milevina ny vadiny Andrianampoinimerina faharoa, dia Rangorinimerina. Ity toerana ity ve izany misy manasina? Manasina aloha mbola tsy tena hoe nahita firy aho, fa misy ihany ny hoe manatitra zavatra mangata-pitahiana, fa araka ny lovantsofina sy faheno aloha, raha hoe mangataka zaza sy ohatr'izany eto amin'ity fasana ity dia mety tsy azo, satria Rangorinimerina izay efa voalaza teo hoe tsy miteraka izy. Momba. Mahazo tsara ka, mahazo tsara. Inona ny fadifady moa izany efa antsika mahalala ny fadin'ny Malagasy hoe kisoa, Ny osy sy ny bokena sy ny ohatr'izany. Izay no tena hoe fady amin'ity tanàna ity. Dia na ny taranaka aty aoriana nefa no mahatandrina tsara amin'izay ve? Ny taranaka aty aoriana, izy moa izany no fadin'ilay izy, ny fadin'ilay tanàna ilay izy. Ny ankizy sy ny taranaka aty aoriana mahazo mihinana sahala amin'ny kisoa fa ny osy sy ny voakena no tsy fihinana. Fa ny kisoa mahazo hohanina rehefa ivelan'ny tanàna fa rehefa ato anaty tanàna fady. Ary inona ry se izao ity hazo ity? Ity kininina ity, kininina tsy zanatany izy ity fa nafarana tany ohatran'ny hoe tany Angletera tany tamin'ny andron'i Ranavalona no nambolena anazy ity. Nefa tamin'izany izy tsy zanatany teto amintsika izy fa importé izany e. Kininina vahiny. Kininina vahiny izy fa efa naharitra izy aman-taonany maro izao. Dia ity trano ity koa izany efa tamin'izany fotoana mihitsy ny kininina. Ie, efa tamin'izany fotoana mihitsy ny trano io, misy ny teto, misy trano ihany koa teto fa izany hoe efa rodana moa izany. Hay, dia aiza daholo izany ilay fanafanaka tamin'izany? Ny fanaka mbola voatahiry eo fa somary mbola misy fanamboarana kely ny lova. Dia afaka tsidihana izy rehefa vita soamatsara izany. Izany hoe ao anatin'ny projet izany hoe ho atao rova azo tsidihana, atao tranombakoka mihitsy. Na hoe tranombakoka moa izany fa somary havaozina kely ihany ilay izy fa somary mety hoe efa tontan'ny ela sy ny ela. Efa tontan'ny ela sy ny ela dia somary havaozina. Dia tena hoe atao hoe eny e. Raha mety ve moa ny tantana any aoriana any tsy ho ezahanao atao tranombakoka satria misy ankizy maromaro ihany tonga aty manao mémoire. Manao fikarohana momba an'ilay izy. Satria betsaka izao no tsy mahalala hoe aiza ve ka misy an'izany tantara izany, aiza ve ka misy an'izao toerana izao satria ianareo ireto izany no taranaka aty aoriana. Taranaka aty aoriana. Taranaka aty aoriana. Le izy moa izany araka le hitantsika amin'ny haino aman-jery sy ohatr'izany an, somary tsy dia tena hoe voavoy ao anatin'le vohitra sy mirova Fenoarivo fa izy nefa ao anatin'le vohitra 12 saingy hoe tsy azoko hoe inona moa izany e, mety hoe mbola betsaka loatra koa angamba le rova dia tsy voatanisa an-dry zareo izy. Le fampahafantarana angamba no tsy ampy. Le fampahafantarana mety tsy ampy. Ka izay indrindra ny antom-pisian'izao mikarena izao hoe mandehandeha mahita raha dia izao izao tsika mahita rova dia amboariny koa izany fandaharam-potoananao raha ohatra ka misy ny afaka azo atao a, mba mitsangatsangana kely rehefa faramparan'ny herinandro iny, anisan'ny toerana be mpandeha ny any amin'ity axe ny RN ity dia mampivily kely eto. Hono e? Misy olona afaka mandray anao foana eto mitaratara sy milazalaza ny zava-misy? Misy afaka mandray foana eto ka. Mametraka vola kely ve, mba kely aloha. Sady mba fanentanana ho an'ny any an-tokantrano ihany koa. Ilay izy moa izany manentana antsika e. Fa matetika rehefa faran'ny herinandro miditra axe RN foana isika mandalo an'izany hoe Rovan'i Fenoarivo. Tena rova tokoa ny aty an, afaka mitsidika nareo, afaka manontany, afaka manao fikarohana na ny ankizy mianatra ara mijery an'izany atao hoe rova, Rovan'i Fenoarivo tafiditra ao anatin'ny vohitra faha-12. Dia tsisy hoe mametraha kely moa izany fa izay fonareo hanatsarana ny vahoaka malagasy. Izay izany ilay hoe mametraha kely hanamboarana ny rova. Ay, mametraha kely hanamboarana ny rova. Vonjy rova izany ilay izy. Vonjy rova. Asandrato ny antsika e. Ie. Mankasitraka indrindra ry se a. Ie, nareo no isaorana e. Ie, irariana soa. Raha tsy mahadiso iza moa izany ilay anaran'i se a? Ny anarako Tefy. Tefy izany ny anarako fiantsoana anahy, zoky Tefy izy an, amina skoto ihany koa izany zavatra izany. Mafy ny skoto, mafy zalahy skoto tony. Ie, eny ary, rary soa ary. Ie. Veloma ary. Mandra-pihaona. Tena mahafinaritra ny trano malagasy taloha. Izao ilay rafitra sy taotrano merina. Be dia be ny zavatra mampalaza ety amin'ity faritra ity fa hamaky ihany koa ireo kofa-tanana kely izay voaray amin'izao fotoana izao ho antsika izay efa Fa ahoana? Tena zany mihitsy eo. Za moa dia mazotozoto maka toerana mihitsy sady maka aina kely eo madinika hoe tena mahafinaritra kely i Rova ity. Dia azo azo dokany lavitra be fa raha hoe Za zao anisan'ny hoe zay zao Zay no nahalala. Efa nahenoheno ihany aho fa mbola tsy teto. Fa Za androany sady zao mbola vao tsy teto. naheno no tsy nahalala aloha, sarotra kosa ny maty mpiambo a. Fa tamin'ny alalan'ny fandaharana amin'ny karenjy ity a, Nahita tsika. dia nahita sy nahalala. Za dia tonga dia nahenoheno tonga foana mihitsy. Fotsiny hoe misy rova hono tety. Dia zao kay tonga tao anaty rova. Ie, ka izao ara ho ary zareo a. Alefaso le kopa-tanana dia alefaso le hafatra fa zay dia efa finaretana ho anay mihitsy ny mamaky an'izany a, sy manome fahafaham-po antsika rehetrarehetra. Mba manaova amin'ny karenjy any Arivonimamo any hono. Ie, mbola ho avy ihany ka. Rehefa zoma ny tsena any manao kopa-tanana kely ho antsika any Arivonimamo rehetrarehetra izay manaraka ny Malagasy TV. Miary vola razana vahiny mirary tontolo andro mahafinaritra ho antsika rehetra. Tiavintsoa Andriamalala. Mahafinaritra be ny fandaharana, anisan'ny zavatra tena mahafinaritra ny mitsidika toerana ilay mbola tsy naleha ireny mihitsy. Dia coucou be ho an'ny fianakaviako any Imerintsiatosika ao am-ponenanao aho dia mazotoa ry Mirantosoa mianatra. Ranaivojaona Tiahery arahaba sarasara salanitra manimanitra anareo menadahy. Salama daholo ny mpikarenjy rehetra, mirary soa ho anareo amin'ny asa mahafinaritra tontosainareo dia mankasitraka. Tohizanao amin'ny fomba ofisialy e. Tohizako amin'ny fomba ofisialy atao amin'ny Sonazy. Ilay kosa ny anarana zany kokoa nareo menadahy any Fenoarivo io dia manao coucou kely ho an'i Mina dia Stacy ary Tina ary Mami Hanitra manakorotana vao maraina ato e. Bonne journée. Ny ho an'i Elodie Francilia kosa dia bonjour nareo e, mahafinaritra foana ny fandaharana. Mba ataovy coucou kely aho a, izay manaraka ny fandaharana tsy tapaka dia bonne journée daholo nareo. Atsika aby io. Ie, rehefa avy eo tohizana fa anisan'ny resahan'ilay adjoint au maire ny commune rurale Fenoarivo teo hoe Ambohijafy ihany koa anisan'ny malaza ankoatry ny hoe Fenoarivo sy Ambohijafy moa zany toerana mifampitsidika ihany. Dia andao tsika mba andeha ho eny aloha. Tantara mahafinaritra koa eny. Ndao ary aloha andeha ho eny tsika fa ao anatin'izay a, ataovy mafy tsara ny onjam-pe sy ny onjam-batana rehetrarehetra fa ho lavalava ity diantsika ity a. Dia asio kotrana aloha sophia. Maso sport. Ndao ary. Antsika rehetrarehetra indray a, izay mitsam. Le re moa zany mbola mikotrana be fa hitanareo amin'izao hoe ilaina ny mba hoe en forme, ilaina ihany koa ny hoe manatanjatena satria hitantsika fa ny life miha mangotraka, ny fiainana miha mafy ihany koa, dia mba ahafahantsika manana hery miatrika izay tontolo andro izay dia izay mirahalahy vonona ny hanome énergie, hanome zavatra mahafinaritra ho antsika amin'ity androany ity. Araka ilay efa niresahan'i coach Mahery dia hoe aza miala ny Malagasy TV mihitsy aloha ity herinandro ity, ry herinandro ry, iny herinandro iny, iny herinandro rehetra rehetra iny fa hisy vaovao milay be ho zarainay aminareo, hiaraka hiaka-tsehatra tsika, hiaraka hanalazo be tsika, amin'ny toerana milay be tsika, fa ny androany aloha omenay patiny kely nareo amin'ny mety zavatra mety hitranga amin'io fotoana io. Ndao ary. Love natakana money tamagna zanarirarirano sady mbola nalainao baraka za tany fa lavo malaina vo money aty nomena aty mbola mibizina vao parsi. Magnamody amizany lalana izolo entananao vongo anao tsofiko rano beberanao zaty tsotsotsore taxi ampagnanaovanao aller retour anana bebe tafafaya anao miprofite love agnabanao anao manafite bola zaho manaya baby oh. Za mankatia anao so ataonao adala. Fitiavako anao commence nataonao dola. Ataonao commence efa tsy teniko e. De tsy tadiko e. Aza mavo manino e. Et puis za fa vola anao mi-profite. Za fa deko anao e. Anao magnafite. Oh, za malaya. Za malaya baby oh. Malaya. Za fa vaye. Za fa tsy mahavita kaza. Amilanao za milano. Za fa tsy mahavita kaza. Orena kaza. Za fa tsy mahavita kaza. Amilanao za milano. Za fa tsy mahavita kaza. Orena kaza. Za fa tsy mahavita kaza. Amilanao za, oh yeah, milano. Za fa tsy mahavita kaza. Orena kaza, manaraka sitraponao. Yo! Yo! Aminareo a. Mandeha zany, mandeha. Mandeha, tao mandeha. Vetivety dia ary a. Dia vetivety dia aty a. Tena hoe manao vikin-davitra mandehandeha soma tsara mihitsy sady mba manatanjatanjaka vatana kely mihitsiny a. Tsisy hoe malemilemina kamokamo na hoe mbola vao maraina be kosa ataonareo tonga dia mavitrika foana miaraka amin'ny Mika Renjy. Ino za mahavariana anao reny zany? Salama daholo e. Salama. Oay, zany koza orana e. Sady ohatry ngeza be. Efa lafo be io sa efa nisy? Ay, ohatr'inona zao fividiananao an'io? 300. 300. Mbola maka eraky kosa hoe io zany. Io. Io. Reto fotsiny aloha ny 300 zany. Tonga dia zany laoka androany? Ah, ho an'ny vorona zao vidianako an'io ataoko sakafom-borona. Tokony mba atao laoka kosa raha Mety izy raha atao laoka, sady atao laoka izy no atao sakafom-borona. Ay. Kely dia. Fa tena vokatra mihitsy ny foza orana ity e. Vokatra. Sady madio. Madio. Hamafisina tsara mihitsy ny fahadiovana. Hitanareo le atao ampovoany dia tsisy an'le kaopy-tsika e. Raha le ny an-tanàna io maintimainty be dia misy an'le mavomavo kely le manatody izy manao an'le maintimainty. Ay, fa tsy hoe maloto na salan'izany. Manatody izy. Manatody izy. Zao. Tony a le tena hoe pur tsara avy aty an-tanimbary, fraîche ozy izy tsika zay. Ay, fa tena mahafinaritra le toerana aty na zany zao no tena vokatra aty raha mitety madama. Le volana septembre io fa zao zao fa fahavaratra dia efa miakatra ny rano dia efa tsy misy intsony. Nanahoana tokoa nisy fotoana tamin'ny firy andro zay nisy an'le rano miakatra be iny, nanahoana ny tety? Ah, io zany zao ihany ka. Zao ihany fa tsy dia mbola miakatra zao io raha tsy hoe vaky le any amin'iny, iny sosony iny. Tsy dia nisy fiantraikany loatra tamin'ny fambolena taty zany ny Ah, tsy dia fiavian'ny nisy fiantraikany ka. sesesy. Tsy nisy fiantraikany mihitsy. Satria ato ihany zao no misy hoe fiantraikany raha ohatra zany, satria ato no misy vary. Misy, ato no misy vary ato. Nareo zany tena manodidina aty. Zay ka. Iray ihany. Hitanareo io zao ny tanànan'Ambohijafy io. Io mbola ho eny isika. Inona zao no hitanao hoe mampalaza ny tanànan'Ambohijafy? Sary. Voasary. Ankoatra ny voasary. Tanàna mbola be fadifady koa izy io e. Eh, kisoa. Dia manomboka aiza izany tsy azo idirana kisoa manomboka eto amin'ity Manomboka amin'ny valamparihy. Izany hoe tsy miompy kisoa mihitsy izany ny Tsy miompy olona ao amin'ny tanàna io. Tsy miompy kisoa mihitsy io. Ay, fa raha mandika an'izay tokoa se dia inona ny zavatra mety hitranga sy fiantraikany? Misy fiantraikany. Ah, misy fiantraikany mihitsy. Raha ohatra ka mandika an'izay tany. Nanahoana aloha ny voka-bary tamin'ny taona lasa iny e? Tamin'ny taona lasa iny tsy nety fa tamin'ity izy tena nety mihitsy ka. Tena nety izao izao hitanareo izao. Tena nety mihitsy izy tamin'ity. Aiza ho aiza izao ny tanimbary ramose amin'izao? Ny tena misy boakely ato izao vao tanimbary ke tena misy boakely ity. Misy boakely miandry fody izao satria le fodinay izao satria le tony efa faraparany dia asian'ny fody. Io tsy misy boakely miandry ny zananina kely io. Misy misambotra fody izy izany izao amin'ny. Tsisy tifitra fody, tsisy misambotra fody amidy fa tairina mba tsy hihinana an'le vary. Maharitra reto izany. Rivotra madio, misambosambo fody vao maraina. Ary mahafantatra ilay ry hoe miseho télé dia iny izy io ary kopa-tanana. Ireo baikely kopa-tanana. Anisan'ny fitaovam-pitaterana ety ihany koa ny cyclopousse. Ka misy taxi be ihany koa nefa ny misy antsika nandalo iny. Ho antsika izay tsy mahafantatra moa dia ny taxi be mandalo ety amin'ny Fenoarivo Ambohijafy dia ilay tsipika manga ihany, bus G moa izany ny marikany eo amin'ny sisiny eo dia ilay misy G iny. Ny Akapirina. Ie. Any Ambohijafy, ie ho avy any zay avy eo mampamangy any koa. Manohitra ny tanànany mihitsy ara satria mahafinaritra be aty. Tosik'alina niaraka ny Kayamby iny e. Zany, tianao be? Tianao be mihitsy iny. Fikopa-tanana kely ho an'i Kayamby. Fikopa-tanana kely aloha ho an'i Kayamby aloha manaraka antsika eo. Ah, fikopa-tanana kely ary. Ie, marina zany e. Ie. Zao isika zany. Ndeha hanarato. Hanarato. Eto amin'ny tanimbary eto. Ty le ao amin'io le sondro Fenarivo mampalaza an'i Fenarivo. Ndeha haka ianao zany zao. Ndeha haka Sao mihitsy dia ny tokony tsika. hiaraka haka aloha tsika Ndao sy hoe ianao raha afaka ohatra ka- makeny amin'ny lakana dia efa eny mihitsy ny andraisina raha ohatra Any? amiko. Tena mety zany an, tena atao hiaraka eny aloha tsika sy ianao. Atao hiaraka eny aloha tsika. Mitaka ange tsika e. Vao mety ako tsika. Verinao zay rehefa avy eo a. Efa mety eo Dia sady aleonay mahazo tonga dia tsika. mandray an'ilay vonona. Ndao ara. Sao hoe? Eto anao e. Rehefa misika, rehefa misika zany dia efa kopy ianao. Io lakana menamena io lakako fa Ay, eo ito ako. izy ito eto akaiky eto, eny ary. Lakan'ilay mena zany. Ndao ary e. Ie, mahafinaritra ry zareo ny fiainana rehefa iainana araka izay fahaizanao miaina. Mahaiza mankafy. Fa indraindray sarotra miainana roa aza ny lavakory. Eh, Andao ary aloha satria zany mbola hoe lavalava. ihany. Lava be ty tsika vao avy nanao DMS sao dia haka an'ilay kodiaran-droa. Ah, aleo mandeha tongotra. Sûr amin'izany ianao? Aleo mandeha tongotra fa zao omentsika hira mahafinaritra aloha ny mpijery antsika dia izay kosa handeha tongotra hihazakazaka be. Ireny tany- Ndao ary. ireny mpandeha. Malahelo sy teritery manimanigna amina avy akoronao amiako hafatra e. F'izaho aty, f'izaho aty malahelo, f'izaho aty, f'izaho aty malahelo. Maminy herim-pitia hitanao fa na dia maizina andro mikotro varatra arahina ranandro tsy ataoko sakana tsy andeha atory fôtony tsy tantiko ny foko aminao foana ny eritreritra. Hazo mahitsy fatao anakondro, zanak'olo tsara atao ako henika itezanamba Aleiko amarena kalalao matignonono mafy matindraha tianaza tsingalivary minasindano leka tsy matingolitrotro. Oh papa sy mama maezanareo mifagnaraka. Oh papa sy mama azaninareo misaraka. Oh papa sy mama maezanareo mifagnaraka. Oh papa sy mama azaninareo misaraka. Matetika mantsy ireo tanora manana ritra tsy saotry andao amoy ity tany zay feno fijaliana sy tomany lay afom-pitiavana ka tsy maty volony mamono mandoro mandeha vola tsy moramora ireo mpifankatia voatery hisarany tsy rariny e. Ny fahazazako tsy nino fitao, samy nangalako natokako anao. Izay rehetra lasa sy izay mbolokinasa, foko manontolo omenanao, foko manontolo omenanao. Ny hatanorako voninkazo soa, tsy manorarako hotoazako avokoa, ka hataoko amboara miringa. Ampidiro e. Ao. Ampidiro dia misy sarina bisikileta eo. Ok, miala, mandeha moramora izy. Ao. Voatina course zany ery makaty? 800 ny course. 800? Fa rehefa mitondra entana ohatr'izao dia Dia hafa ny frais. Dia hafa ny frais. Ie. Nareo zany mahavita tour impiry eo? Zay zao eo amin'ny maromaro eo ny tour vita eo arakaraka ny olona fa tsy voatery. Tsy voatery hoe anankiray ihany. Ay. Fa misy mitsoraka, dia misy mitondra olona dia fa vola azo tsy maintsy hoe eo amin'ny 75 ny maraina dia ny hariva 8000. Kay, toa mandeha be ny tsena. Arakaraka ny tanjaky ny aoka. Hébergement 6000. 6000, dia ny ambiny izany ianao manontolo? Ie. Hay, efa manambady ve aloha se? Manambady aho, niteraka telo. Ay, aty Ambohijafy mihitsy nareo? Ambohijafy e. Ie. Manao ahoana izany tanànan'Ambohijafy izany? Ambohijafy izany efa mandroso be izany. Inona izao no hitanareo hoe mbola tsy ampy aty? Tsy ampy Inona aty mbola ve? olana aty? Ny olona aty aloha izany, ny resaka aty fiara izao no tena mbola tsy ampy aty satria raha miakatra ao ambony eo nareo mbola hitanareo milahatra be ny bus. Hay, ilay bus izany no mbola olana? Olana. Izany hoe tokony ampiana izany ny fiara fitaterana satria Ambohijafy efa tanàna mandroso, tanàna be olona ihany koa. Tanàna mandroso be. Lalana ve ohatr'izao foana mandra-pahatonga any? Aa, eto aloha kely etsy ihany no ohatr'izao fa ao ambony eo efa pavé indray. Efa pavé indray? Hay, mazotoa sy ary e! Efa mijery Malagasy TV foana angaha tsy? Malagasy TV, za no tena mpanaraka anao sy Koay. Zany? Koay, ie. Hay, ataovy coucou kely izy samy mijery nge izy. Ie, coucou kely a Koay a. I mandimby ao amin'ny MMT raha hijery anao a, dia miaraka amin'i Clovis. Ha, Clovis. Zay, ia. Eny ary, mirary soa se a! Isika rehetra e. Ie. Ndao ary, ato amin'ny ilantsika ato a. Dia alam-boasary reto ry Noré e. Anisan'ny alam-boasary daholo ireo. Ie. Hitokotokoka any tsika. Ndao ary, ndao nge e. Ah? Alao coucou. Ary mandehana mora aloha izany amin'ny tsôka. Ah, sady taratara kely. Ay, eh. Coucou an'i Tsinjo, dia coucou an'i Dadapasy. Ataovy coucou zoky. Ie. Coucou an'i Mity hoe. Coucou papa nanao an'i zoky. Menamenatra indray izy, mbola mijery daholo nefa izao izany olona rehetra rehetra izany e. Ie, coucou an'i bebe malala hoe. Ie. Aiza mianatra? Eto. Hay ve. Sao tara raha satria efa amin'ny firy izao? Amin'ny 7 sasany, miditra amin'ny 8? Amin'ny 8 lasa. Ay, mazotoa mianatra. Ie, mazotoa nareo. Ie, eny ary. Ny zava-misy marina ato amin'ity toerana ity. Tazan-davitra fotsiny aloha ankoatry ny voasary. Manao ahoana neny a? Salama, vokatra izany a. Ie, hanao n'inona zao reo? Tsisy ama dia petsay. Tsisy an'ilay hanan-karena na ohatr'izany. Ndao tsika hidina e. Aiza lalana makeny? Manao coucou kely ho an'ny Alfinore itondray voasary e, mahafinaritra be ny tanàna any. Mahasoa nareo. Tena tsara be mihitsy. Ndao mandroso. Kely ato somary malama. Zany indray aloha ny sopapandoaka, ravitoto. Tena ravitoto indray tsika amin'ity. Fiarahana kely amin'ny henakisoa, fiarahana kely amin'ny voanjo. Fa zany hoe ny tanàna moa zany tsy mihinan-kisoa ny aty a. Sao tsika variana fa le lokanareo any an-tanàna zany teneniko zany. Ndao tsika hilatsaka kely ery amin'ny. Rehefa miditra ao anatin'ny tanàna anankiray a, dia eo ihany moa zany le hoe mandehandeha, mijerijery, mitsiditsidika fa anisan'ny hajaina ihany koa ny fomba tany a sy ny vadintany. Saona ry Neny? Zany. Sao dia ho fatin'ny tendako no. Tendatendanareo io. Malama avao ny lalana. Eto aloha izany. Mandroso e. Ity misy dobo avata, eto tsika mandeha. Ity misy lalana. Hay vao avy nitango anana mihitsy ianao. Tango anana ty manongotra anana. Manongotra anana. Ah. Ongotana miaraka amin'ny anana mihitsy kay ilay izy fakany. Ireny izany izao no efa hafiriana nambolena azy. Efa ireo zao efa ray volana. Ray volana. Ah, rehefa février ohatr'izao izy zany a, dia sarotsarotra kely ny mamboly azy. Inona no mety anton'izay? Amin'ilay orana. Izy zany arakaraka fa tsy hoe arakaraka ny maha be orana ve no mahatsara azy? Ah, raha vao avy foana ilay orana dia tsy mandaitra ilay zezika. Ahoana ny fomba fikarakarana an'ilay mizezika amin'ilay izy isaky ny hafiriana nareo no manao an'izay sa hoe indray mandeha asiana zezika ihany dia vita? Le izy zany a, vao mamboly dia zezika io aloha. De rehefa misaraka indray izy le mbola kely ireny de zezi-bazaha ire. Manomboka eo amin'ny firifiry andro, firy herinandro eo izy izany no manisy an'izay zezi-bazaha izay. Satria any zao misy ny namantsika, any zao misy ny namantsika mba tia mambolimboly anana izy dia ataony eo an-jaridaina ao an-trano ilay izy. Marina mihitsy izany, ny olona any Antananarivo. Ny olona ao Antananarivo. Dia inona ny fikafika kely afaka handroana an-dry zareo? Le izy izany, le fikafika kely le anaroana an-dry zareo, sarahana le izy. Sarahana ohatran'izao. Sarahana ohatran'izao. Ah, dia avy eo izy rehefa malalaka le izy ah, dia mivelatra be. Ah, ie, izay ny fanaovana azy. Io zao manomboka an'ilay pisam dia le petsay aloha io anankiray. Najanoko. Inona ny teny kely avy any aminao ho an'ny mpamboly rehetra isika tantsaha? Teny kely rehetra ve amin'ilay mpamboly tantsaha? Amin'ilay izy izany an, ilay zezi-bazaha. Miha-lafo, miha-lafo ihany nefa ny. Izay. Ie, dia inona no mety hetahetanao ho an'ny mpanaraka antsika sy ny hoe inona no mba zavatra azonao tenenina amin-dry zareo hoe sao dia tany hoe hanjifa ny ety am-potony mihitsy. Manjifa ny ety am-potony izany. Izay ihany mety. Izay ihany. Sady mbola tsy lefa ny alin'andro na ohatr'izany tsinona fa tonga dia avy aty mihitsy mankany an-tsena. Mankany an-tsena. Mankasitraka ny asiako fahatanana kely ary ho an'ny mpanaraka antsika rehetra. Ie, eny ary. Izy izao re tsy hay efa nahatango maromaro. Eo. Ie. Dia ndeha ho amidy izany zao izy ireo e? Amidy. Ie. Ndao ary. Alam-boasary reny. Fotoana inona moa tena vokatra voasary? Amin'ny fotoana inona no tena fahavokarany? Fotoana mbola misy 3 volana izany izao sisa. 3 volana sisa e? Ah, 3 volana angarakidina sisa dia miakatra indray ny voasary. Ah. Ie, dia mitombo mitombo ireny. Ie, dia ireny ilay andrasantsika afaka 3 volana. Ireny izy ireny, hitantsika amin'izao. Afaka 3 volana tsika miverina aty maka sarin'ireny a. Oa! Oa leretsy a! Ie, rehefa ilay tena masaka izy vao maika aty. Eny ary, mankasitraka, andeha hiroso kely any an-tanàna any izay io. Ie. Io. Ao ary. Hafany antsika izay mbola rà mandriaka. Ie. Anao kokoa kely any an-tanàna? Ndao ary. Aiza indray ny lalana tsy fahamarinana ato fiainana? Neny a. Milamina tsy mba mikorontana izany fihavanana tena izy no Toa zezika namboarina mihitsy e. Jerena fa mbola tany efitra kanefa tsy alofan'ny dahalo maro aza ireo diso hevitra ry zareo tsy manam-pahavalo miaro ny tanàna Dina no lalàna Tsy hoe ny fanjakana no hamehy azy ihany afa-tsy izy Zany ny bandy bogosina Bojafy. Coucou daholo e. Ry zalahy Amboasary kely football club e, tena anarana anona mihitsy ilay izy. Ety zany io Amboasary kely io? Ary ville ary. Any ville. Tsy dia avy aty. Zay zao vao avy nijery voasary kely. Hoe Amboasary kely. Ah, avy any ville io ekipanay avy any ville io. Ary miroborobo aty ny fanaovana baolina aty an, ny alahady. Kokoa ny ny anay dia kokoa ny zokinay. Any ankizy atsy tsy atao kokoa. Atsika nga manana. Gasy mbola tsy manao fitiavana. Mbola tsy mahay tsika. Mbola tsy mahay tsika ao. Eny e, hendry tsara rankizy a. Ho avy an-tanàna mihitsy zay. Ah, ok ary. Ao anatin'izany tsika sady mandrosindrosy ihany koa no mamaky ireo kopa-tanana izay voaray amin'izao fotoana izao. Coucou Malagasy TV. Mba ataovy coucou kely a. Ilay zanako mitomany be handeha hianatra io. Eh, aza mitomany. Mazotoa mianatra haingana dia atao tsara kely ny goûter. Romisia sy Jivencia. Tsara kely ity ny anaranareo ko. Vance Ranoasy, coucou ho an'i Tsiky, Vanessa, Roseana sy ny papany mirary soa. Hay ve ka misy firova eny Fenoarivo eny e. Za mba te hifanena aminareo. Ie, mahafinaritra ange reto ilay mihaona sy mifanena e. Vertina Razafiarijaona, mahafinaritra be, tonga dia mitondra anana atao laoka, asiana saosisy io, tsara be. Tray, misaotra anao amin'ilay sopam-pandoaka mihitsy aloha fa noenti-manana hividianana an'ilay saosisy sa ilay sopam-behivavy. Ary malala landy kokoa kely ho an'ilay vadiko sy ilay zanako, lasa mianatra any dia mba mandalova aty aminay. Aiza akia ny any aminareo? Andriamirado Mahery Voasary kosa indray an, zay dia peut-être tena mpanaraka anareo, mba mandalova ety Ambatomilona Ambohijafy, misy pépinière zana-boasary ety, ie efa somary nitsofoka kely tery amin'ilay pépinière ihany moa izany isika. Guanaël Guillet kosa miarahaba ny ekipan'ny Malagasy TV. Mba mivoaha hono nareo ry Nata Maminiaina fa jerena. Ouh! Janine Razo coucou nareo mahita vaovao mihitsy nareo izany. Kanto Armel kosa coucou an'ny mpijery Malagasy TV rehetra rehetra. Coucou an'i Vonimanitra dia mendrika dia mamanay dia Valitiana Miranto sy ny ankizy rehetra rehetra. Aleo aloha hiakatra any ambony indray tsika. Ouh! Efa manomboka miakatra ny hafanana manomboka mahafinaritra ihany koa mahita zavatra be dia be. Eto izany toeram-piantsoana an'ireto karazana fitaovam-pitaterana ireto. Potapotaka fifaliana mahafinaritra fa tsy maninona fa ao anatin'ny ambiance daholo izany rehetra rehetra izany. Ndao ary hiditra any an-tampon-tanàna isika fa asio mozika amin'ilay mahafinaritra kely indray aloha Spy a! Tairo ary! Anay angeny akama na hoe mbola matamana Milamina tsy mba mikorotana zany Fihavanana tena izy no any Jerena fa mbola tany efitra Kanefa tsy alofan'ny dahalo Maro aza ange reo diso hevitra Ry zareo tsy manam-pahavalo Miaro ny tanàna Dina no lalàna Tsy hoe ny fanjakana no hamehy azy ihany Afa-tsy izy ihany. Na ny tontolo no mahambanivolo Fa tsy ny kolokolo hafa ny antsika Zay mbola rà mandriaka. Miaro ny tanàna, tiana no lalàna. Tsy hoe ny fanjakana no hamehy azy ihany, afa-tsy izy ihany. Ny tontolo. No mamba ny volo fa tsy ny kolokolo hafa ny antsika zay mbola rà mandriaka. Diovy ny fokontany, diovy ny faritany, diovy ny firenena fa tena mampahonena e. Diovy ny fokontany, diovy ny faritany, diovy ny firenena fa tena mampahonena e. Manasa lamba amin'ny rano maloto. Manasa lamba amin'ny rano maloto. Reto jiolambavy sy jiolamboa. Reto jiolambavy sy jiolamboa. Maro vina ihany lahy vao tonga saina. Maro vina ihany lahy vao tonga saina. Reto ambany lanitra tsisy antenaina. Diovy ny fokontany, diovy ny faritany, diovy ny firenena fa tena mampahonena e. Diovy ny fokontany, diovy ny faritany, diovy ny firenena fa tena mampahonena e. Manasa lamba amin'ny rano maloto. Manasa lamba amin'ny rano maloto. Reto jiolambavy. Yo! Ie, saika hamely kafe kely teto satria eto am-potony ihany tsika fa mba mahita ray aman-dreny ihany koa moa izany dia mba miresaka any sy ny Midina an'izay. Fa eto Apitita aloha izany ny fokontany ty Apitita e? Biraom-pokontany io. Biraom-pokontany? Ie. Nareo izany efa avy aty mihitsy ve sa hoe mpiavy sa hoe ahoana sy ahoana? Zanatany aty ihany izay. Zanatany aty. Manao ahoana izao ny fahitanao an'izany tanànan'Ambohijafy sy ny fandrosoany izany? Tanànan'Ambohijafy sy ny fandrosoany aloha raha jerena dia ohatran'ny hatramin'izay ihany e. Mandroso tsikelikely eo ihany izy. Ny vokatra miakatra tsara, ny tanàna milamina. Vokatra miakatra tsara, ny tanàna milamina, izay aloha dia marina izay. Inona no mbola olakolana ety ankoatra ny fiara fitaterana izay mampikaikaika ny olona ihany koa? Ny olakolana ety izao amin'izao dia ny inona moa izany? Ohatran'ny hoe ny lalana sy ny eo amin'ny masonkarena ny fambolena koa zany tena dangana be aty. Zany e? Satria ny olona aty nefa saika mpamboly avokoa. Mpamboly daholo mihitsy na ataoko hoe 90% na 100% aza mpamboly. Dia inona ny hetahetanareo mpamboly ao anatin'izay zany? Ny hetahetanay mpamboly izao eo amin'ny vidin-jezika aloha tokony hoe mba hilatsakatsaka kely. Ny aty konko moa voly legioma zany dia ohatran'ny manarakaraka ny jeu an'le tsena, tsy dia misy hoe prix fixe be le izy. Ay! Mahafinaritra izany! Ie, mipetrapetraka vao maraina maka rivotra? Makamaka rivotra kely eto aloha. Izay maha tanora lalandava zavatra ohatr'izao. Aleo aloha hamely dite kely mazotoa ary e! Lore moa izany an, mbola lasa mialoha lalana kely ihany satria Miresaka amin'ny tompon-tany hahafantarana bebe kokoa ny tena zava-misy marina eto fa mandra-pahatonga an'izay dia andao aloha asiana kafe kely. Misy mofo karazany an. Hatramin'ny pancake moa izany hitantsika ety. Ay, fa pancake hozy izy ry zareo. Fa tafo tsara. Ny ahy moa izany rehefa misotro dite dia ny anahy fisiako ronono. Fisiako ronono ny anahy fa efa nisy siramamy kely teo. Ohatr'inona ramanonaka? Fa kely koa aloha ilay ramanonaka. Ohatran'ny vola arivo. Tena henatra amin'ny tavy mofo mihitsy? Izany e? Inona no tena mofo matsiro taminareo? Anaovy tapotsatroka re aloha hanaovako an'izany tapela-piainako izany. Iny ny tapotsatroka amin'iny. Sady vao mafana le roa eo. Any ray. Misy mifamahana etsy ampita etsy. Reny izany teneniko izany fa angaha moa izy e? Tena tsara ilay izy. Manao ahoana fandehan'ny tsena ry se? Ilay tsena zao fa mangingina. Fa rehefa fotoana manao ahoana izany no tena mandeha tsena? Rehefa tapitra ny fararano, tapitra ny fararano dia misy tsena. Ny andro fararano indray izany vao mandeha ny tsena? Nga misy fararano indray avy amin'ny herintaona? Mandeha ny eo ary. Nareo izany efa ela be mipetraka aty? Zay mponina eto, fa vao haingana mivarotra. Fa nareo ve izany tena manaraka tsara an'ilay fady sy ny rehetrarehetra aty? Ao anatin'ny. Sotroiko eto ity dite ity rehefa avy eo a. Fa aleo aloha hiresaka amin'ilay ray aman-dreny io. Tsy miandry ahy indray miandry. Ze kako. Sotroiko ity rehefa avy eo. Ahoana ray aman-dreny? Izany tsika izany izao. Ay misy lava be aty. Ay. Ze, za le izy iny, za le fanadalanareo isan'andro isan'andro. Soany ary tsika. Fanoitra izy. Ohatry ny reradreraka kely mantsy ity. Hitanao ity solom-pankavana ity ohatry ny reradreraka kely fa mila orona rehefa avy eo. Ah, inona no orona eo sahady? Ataovy aloha ny asa. Ary fa za miteny hoe zao dia zao. Fa hoe rehefa avy eo dia tsy lany mihitsy aho. Zao ary. Ie, miroso ny dia ho any amin'ny lapa be isika izay hoe misy tandapa moa izany afaka mifampiresaka amintsika ny ray aman-dreny be an-tanàna. Dia hiroso ho any ary tsika, asiantsika hira malefaka mahafinaritra ihany a, mandra-pahatonga antsika any amin'ny tanàna. Tao ary. Asiantsika kopa-tanana ihany koa. Raha ny toetry ny andro voavinavina amin'ity andro androany ity aloha dia hafana ny andro ny tapany maraina, ny tapany hariva kosa dia mbola ahiana hatrany ny fitohizan'ny orana. Dia izao ary. Faniry ny aina, mahafinaritra ny fiarahana kokoa ny mpijery ny fandaharana dia kokoa ny Bella sy Ramanga sy ry Nata ao. Riri Randrianandrasana Karenjy vao maraina kokoa nareo mianadahy tena mpankafy kokoa an'i Rayan Jonathan andeha hianatra dia kokoa an'i Nathan eny Ambohimiandra eny dia mirary tontolo andro mahafinaritra dia tahin'i Jesosy. Bira, misaotra e, za tena mpankafy ny fandaharanareo, tena misaotra reto a. Faniry avy any Itaosy eny a, aza adino mitsidika ny ety an-tampony. Harijaona Faniry kopa-tanana ho an'ny zokinay miasa ao amin'ny hopitaly Fenoarivo. Mpanaraka mihitsy e, inona fandaharana tena ratsy eo? Indraindray ohatra hoe série, hira vaovao. Ie. Série je t'aime rehetra rehetra iny. Mazotoa e! Oay, hitanareo zany firafitr'ilay tanàna zany a, tena hitanao hoe tanàna tena mbola manana ny maha izy azy a, ny tena vakoka mihitsy. Tsika moa zany dia manana foana le le filamatritsika hoe asandrato ny antsika, dia asandratra foana ihany koa moa zany a ny zava-misy. Midanika ny hafanana, midanika. Aiza ho aiza izany ray aman-dreny? Ay! Ilay akaiky kely ambanivohitra koa mantsy mbola mandalo bongana anankiroa. Kopakopa tanana. Eh, tete. Mbola tsisy manomboka eto, manomboka eto ny lapa na Ambohidratrimo. Ay, dia mandroso ary. Tena mahafinaritra. Tonga soa isika rehetra rehetra ety amin'ny lapa. Tonga soa. Ndao ary. Manao na ray aman-dreny. Salama. Tonga mitondra an'ireto mpikarenjy be dia be mpanaraka antsika ireto a, hahafantatra ny zava-misy aty. Inona ny azo tantaraina ary? Zavatra tantaraina raha mikasika an'izany angamba ity izany no tena maha Ambohijafy an'Ambohijafy fa havoana fotsiny izany ndry. Izay no marina. Ity ny lapa. Ity izany ny lapa maha Ambohijafy an'Ambohijafy. Inona avy ny afaka azontsika tantaraina ity? Ny fomba tany, ny fomba tany ity, fadin'ny tany aloha izany dia raha mahafantatra musulmane azo lazaina hoe musulmane original musulmane izany mety. Misy azonao. Izany hoe inona izany ny zavatra mbola voatandrina hatramin'izao vanim-potoana iainantsika izao? Hatramin'izay ka hatramin'izao aloha izany dia mbola tsy miova aloha hatreto. Inona ny zavatra mety hanjo raha toa ka misy ny fanotana fady? Fanotana fady, betsaka ny zavatra, betsaka ny zavatra mety hanimba ny tontolo iainana raha izay izany no jerena. Satria io zavatra io natao hiarovan'aina, hiarovam-pananana. Ya. Inona izany ity trano ity izany izao? Io izany izao no atao hoe trano, io ny lapa maha Ambohijafy an'Ambohijafy. Lapa no. Iza no efa nipetraka tato tamin'izany? Fotoana. Tamin'ny fotoana taloha izany efa tamin'ny asa tany amin'ny tamin'ny andron'Andriamasinavalona angamba ny efa natomboka izany. Dia inona ny zavatra fatao tato tamin'izany? Nisy fivoriana ohatran'ny fivoriam-bavaka ohatran'ny fivoriam-bavaka sy ny sisa sy ny sisa izany ny eo. Fa ilay izy efa tena navaozina be taty aoriana e? Mba tsy ka io ny misy lalàm-panorenana moa izany tahaka ny fanjakana raitra ihany izy io. Dia ny lalàmpanorenana naorin'ny ray aman-dreny rehetra rehetra izay efa lasa tany hatramin'izao tsika miresaka izao an, dia tsy mifanohitra amin'ny lalàm-panjakana izay fitondram-panjakana misy na iza nitondra teo na iza, izany hoe raha hojerena amin'ny ankapobeny izany an, ny olona nanao an'ilay izy tamin'ny andro taloha na dia tsy nianatra aza dia lalin-tsaina tanteraka ary tsisy zavatra mifanohitra amin'ny lalàm-panjakana misy amin'izao andro iainantsika izao. Hatramin'izay ka hatramin'izao aloha izany an, satria za zao ny tantanako teo zany zao efa nahita ny 32 taona. 32 taona? Ianao mihitsy izany anisan'ny mpitantana eto amin'ity. Mpitantana za zany no tena tompon'andraikitra mivantana. Inona avy izany ny zavatra azo atao raha tonga ety Ambohijafy ianao? Ho an'ireo vahiny hoe inona izany no mba zavatra azo tsidihana, zavatra azo atao, raha hoe ho an'ireo mpiavy izany. Ny mpiavy izany an, dia tsy maintsy manaja ny santa satria ny tanin'andriana dia nonenana ny santan'andriana tsy maintsy hajaina. Zay izany ny fipetraky ny zava-misy. Inona avy, azonao lazaina ve hoe inona avy ireo santa hoe. Fady, santa, fady tongolo, ah, kisoa, tongolo gasy. Dia omby bory. Hay! Eh. Raha omby mainty tokam-bolo izy ka teraka fohy teto, teraka teto zany na akoho mainty tokam-bolo a. Rehefa raha akoho izy zany a, rehefa matakalo takotra ozy ny ohatry ny ntaolo dia amidy a dia soloina. Soloina amin'ny loko couleur amin'ny maso mipetraka eto. Raha omby izy a dia amidy a rehefa lehibe, lehibebe dia amidy a dia soloina. Couleur mahazo mipetraka eto. Ohatr'izay zany ilay izy. Ary inona ny tafo taloha? Ah, kijanan'omby io. Ah. Satria tena hita hoe efa fanorenana tamin'izany fotoana mihitsy e. Tamin'izany fotoana. Mbola tsy nisy fanamboarana izy amin'izao e? Hatramin'izao zany matoa manao an'io zany dia ohatran'ny hoe resaka Amin'ny fotoana zany fikarakarana tahaka ny hoe fanasoavana zany e. Fanasoavana amin'izao. Moa zany dia mbola misy omby efa vorona ny eo. Ah, vorona ny ato. Valam-borona izy zany sao. Mbola vorona aloha zany ny eo fa rehefa tonga ao ny omby dia misy omby ihany eo. Ah, ie dia ao anatin'izay ihany koa ianareo ve rehefa ety hoe misy olona ho avy Dia eto ny mandeha ny misy fotoam-pivavahana araka izay hoe maha musulmane azy izay. Misy fotoana araka ny maha fomba malagasy azy dia tsy maintsy misy izany izay hoe alahamady be, alakaosy be, ohatraohatran'izay. Ny elanelam-potoana moa arakaraka izay ifanarahan'ny zokiolona izany hoe ohatraohatran'izay izany. Mahafinaritra e! Dia misaotra betsaka moa izany mba mitantara sy mampita ny taranaka an'izany zavatra rehetra rehetra izany fa soa fa mbola misy ray aman-dreny ohatr'izao a! Afaka manoro lalana, afaka mampita ny taranaka fara aman-dimby ihany koa ny fomba tany sy ny karazany. Dia misaotra indrindra. Ela velona tompoko ô! Mahita rariny ianareo. Misaotra indrindra. Miparitaka fa Malagasy, Malagasy ray sy reny mbola tsy miova. Malagasy. Ary tsy afaka hiova na inona rivotra misy na inona rivotra misy dia mbola Malagasy foana. Malagasy aho, Malagasy ianao. Tsarovy sy mba Malagasy ray reny a. Tsarovy sy mba tadidio Malagasy ihany ianao e. Mbola tsy maintsy. Soa ihany, soa ihany, soa ihany. Hajaina ny an'ny hafa dia Ny an'ny tena koa fehezina. Ny an'ny tena koa fehezina. Eny ary, misaotra be dia be antsika rehetra rehetra, maromaro izay zavatra hitantsika izay ary inoana sy antenaina fa misy ihany koa ny zavatra mety mba sombim-pahalalana kely afaka nifampizarana ihany koa tamin'ity andro anio ity an, tena nahafinaritra ny zomantsika e. Nahafinaritra, tena hoe magnifique. Magnifique mihitsy. Ie, dia ho faranantsika amin'ireto kopa-tanana mirarakopana be dia be ireto ihany koa moa izany an, ny fiarahana amin'ity andro anio ity, maneva an-dry amina olo tonga soa ety aminay an. Zay manaraka anareo foana fa misy zandriko zay a. Tsaroana ny isaky ny mahita anah. Enga anie mba ho fahatsiarovana tsara rehefa mahita ny zandrinao ianao dia mahita anah ihany koa tsy dia fahatsiarovana ratsy ka miady eo nareo roa vavy. Nirina Paulette anah kokoa nareo dia kokoa ny Malagasy rehetra koa ny Entsoa sy Zela any Antsarafarany any dia mba raoviana nareo no mankaty Hasoavimasoandro dia mirary soa. Mahafinaritra be ny fandaharana. Axe Music, tsara be le fandaharana fa tana toerana manatantara kokoa an'i Vanessa Tsiky mba hakanareo isa manaraka anareo isa maraina. Tohizo ary. Ka ny tojo ny aina Ranaivoarison tonga soa amin'ny tanàna re a, aiza re nao e? Sao dia mba misy masaka any dia hifanaperana. Tsy misy anao le piesy mofo a, lasa aloha ianao. Le any fanaperana miarahaba anareo mianadahy ataovy kokoa kely eo an'ny fils-tsika e ary mama ary. Mijery fandaharana foana nisy kopa-tanana. Kopa-tanana mivantana ho an'ireto mpijery mpanaraka kely antsika ireto ambadimbadika ireto a. Rehefa manao fandaharana amin'ny karemy izay dia matetika ohatr'izao foana ny zavatra misy dia mahafinaritra izany hoe fihaonana mivantana amin'ny mponina. Hitanareo izany ilay ambiance, ilay fifaneraserana direct ahafantarana ny zava-misy ihany koa dia tena hoe mahafinaritra be mihitsy. Izay ilay fiainana maha malagasy, tsisy miavonavona fa dia tena hoe raisina amin'ny fo tokoa. Mankasitraka indrindra zareo a! Ie, mirary soa, mirary soa ray aman-dreny a! Misaotra betsaka tena Andriamanitra, isika any an-tokantrano ihany koa isaorana feno dia feno nanaraka aminay niara-nikarenjy. Amin'ny latsinainy dia tany tanàna hafa, toerana hafa, ao anatin'ny fikarenjena foana moa izany. Tsika mbola rahoviana vao vao teto Madagasikara e! Izay fa dia mirary soa. Ahoana ianao marina ve manotra e? Manotra? Manao aho raha ohatra ka hoe. Ny anao izany izao don mihitsy ilay izy sa nianarana sa? Don, don. Firy taona na hay lova? Lova navelan-drazana. Ny dadabe. Raisiny taranaka Fametrahan-tanana le amin'le izy ireny. Azonao alohan'ny hialan'ny ainy izany dia sasana ny ekikeliny. Ianao no tsy hentitra ny ekikeliny? Dia mifindra any aminao le. Fa inona no nahatonga anao hoe andeha tsy hitsafiko ny ekikelin'i dadabe? Ah, izy niteny ka. Hay ve? Averiko hoe ianao no Izy niteny izy terem-panahy. hoe raha vao miala ny aiko izy dia mba tsy hitsafo ny ekikeliko hoe andrasanao anamina amiko. Fa ny za tsy hoe manao ohatra hoe publicité amin'izany. Fa ny anay zany raha ohatra hoe misy olona mipika zao ka miteny hoe mipika aho fa mba raisiko eto dia raisina. Zany e? Ary io tsy hoe misy vola aloa na fananjany fa mba hoe azo tanana dia fohy. Izany ny anay io. Ary io tsy natao hikaramana fa natao ho hamelomana ny Natao hifanampiana ho an'ny fanampiana ho an'ny mpiara-belona. Izay mihitsy izany. Ohatran'ny hoe atao mariazy isika sy ianao dia eto ny fil donnera sy ny garçon donnera. Diriririo, diriririo, ie. Izay sary mampime kely izay ihany koa no antsika hanaovana veloma amin'ny manaraka indray. Manao faran'ny herinandro mahafinaritra. Tour sy kalo hariva miaraka amin'ny solanga, tena hoe anisan'ny mahafinaritra ihany koa ny mpankafy. Solangena eo nareo. Ho an'ny mpankafy gitara rehetrarehetra sy ny mpankafy mozika malagasy hatrany amin'ny revirevy kely efa tena tiantsika sy ao anatin'ny ambiance tony sy kalo. Coucou Zay a! any Hasina mivarotra mofo akondro aho. Zay a, tonga aty zay a. Veloma! Bye bye. Toerana tsy ho adinoko, vita sary tsy afoko, hirahirako ato am-poko, tendrombohitra sy ireo lohasaha lavalava mahate-hiza ahy. Izany no tanànanay, trano vitsivitsy monja nefa maminay akany. Izay niandohana sady toera-matamana nefa voatery nialana. Toerana tsy. Izy io adinoko, vita sary tsy afoko, hirahirako ato am-poko, tendrombohitra sy ireo lohasaha mavamavana mahateza ahy. Izany no tanànanay, trano vitsivitsy monja nefa maminay, akany izay niandohana sady toera-matamana nefa voatery nialana. Mbola ikaky sy neny, ireo zandry vao miana-miteny, ireny rehetra ireny sy hava-tiana maro indreo, indray miandry aho. Mbola ikaky sy neny, ireo zandry vao miana-miteny, ireny rehetra ireny sy hava-tiana maro indreo, indray miandry aho. Vahiny anefa tia tanin'olona, vetsovetso lahy e, vetsovetso roy e, indray mirongatra hariva, zany masoandro iva, ka manengo takariva ka, izay tokoa makany sy mba hanadino hatrany mandra miala teto an-tany. Vahiny anefa tia tanin'olona.